Faly miarabantsika rehetra indray ny tenako trasty maraina mahafinaritra ity. Ary ampifaliana no anonako ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra isan-tokantrano. Manana lesona ngezabe tsika androany zay hoentina anairana indray ny ara-pananao, anovana ny fomba fitondrantenanao indrindra mba hahatonga anao hanam-pahamasinana andeha araka ny lalàn'Andriamanitra. Ka ny hevitra zay jerevantsika dia hoe ialao ny fahotana. Vavatsika melohany andresantsika an'izany hafatra izany ary mba miangavy anao mba tena hifantoka tsara ary mangataha amin'Andriamanitra mba hanananao hery ahafahanao mankatoa ny teny zay renesinao androany. Vavatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Raha io misaotra anao no ny fitiavanao anay sy ny fahatsaranao, mbola nomenao tombonandro indray zay ahafahanay miona aminao, ahafahanay miona amin'ny teninao, ahafahanay mianatra ary hanovo zava-panahy. Aoka androany fanamasina mo isy fiantraikany amin'ny tsiraray avy ny teny zay ho renesiny. Ary eto dia manao délivrance sahady ho an'izay rehetra mbola voafatotra ho vahana amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetra mbola voafatotra anatin'ny fahotana sy karazana fahazaran-dratsy, aoka ho afaka izy amin'ity anio ity amin'ny anara maherin'i Jesosy. Tahina ny teny ary tahina koa zay rehetra manaraka sy mandre an'izao hafatra izao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Eto moa tsika dia iresaka le hoe ialao ny fahotana. Io ravana dia fa nisy fotoana za teto nagnazava amintsika fa ny fahotana dia zavatra mamatotra. Tsy hoe hitanao amin'ny monde physique le hoe io anao fa voafatotra, fa amin'ny tontolo ara-panahy anao voafatotra. Ary tena mahagravy an'le izy ravana dia tena hitanao mihitsy hoe fiainanao rehetra bloqué daholo satria ny zavatra anankiray rehefa voafatotra dia mihidy izy zay. Ny ara-bola, ny ara-pitiavana, io misy fotoana mandeha tsara fa aveo izy tratra. Araka le resako ndray mandeha hoe ny ota dia sahala amin'ny cancer. Ny cancer ary lasena bavy efa izy efa manomboka ho grave voafantatra fa cancer izy. Ary matetika ao anatin'ny 7 taona nipetrahany cancer ao anatin'ny olona anankiray, agny izy vao manomboka misemena fasite. Ka manentana antsika rehetra avako rehetra eto manaraka anahy, ho antsika rehetra zanaka ara-panahy, andro farany zao. Tsy fotoana tokony anaovanao blague tsony zao fa mba enoy ny afatr'Andriamanitra. Enoy ny fitiavan'i Jesosy tonga am-poditsofinao. Enoy ny afatry ny fanamasina manaitra anao hoe mibebahana akao, mitodia amin'Andriamanitra, miverena amin'i Jesosy, miovafo fa aza mifikitra amin'ny fahotana, aza mifikitra amin'ny fahadalana. Fotoana hijerenana amin'ny tompo zao. Misy impact ratsy be amin'ny fiainanao ny ota anankiray zay tsy hajanonao androany. Ary ny ota tsy hajanonao androany ampijanona anao rapitso. Tsy tsara zany ravina, tsy mahafinaritra zany. Fa aoka mba tena samby andray anjaritsika, samby anapa-kevitra hiverina amin'ny Jesosy. Amakytsika tantarana lehilahy anankiray ao anaty Baiboly, zay nilazain'ny Baiboly fa lehilahy mahery. Ao amin'ny Joshua 1:20 dia ny andininy 1:20 sy ny 7:20 no vakitsika. Joshua 11:21-23. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nandeha tamin'izany andro izany Joshua ka namongotra ny Anakita tany amin'ny tany avoana, dia tany Hebrona sy Debora sy Anaba, ary tany amin'ny tany avoanan'ny Joda rehetra, ary tany amin'ny tany avoanan'ny Israely rehetra. Naringany Joshua avokoa izy sy ny taranany. Tsy nisy sisa tamin'ny tanin'ny zanak'Israely sy ny Anakita, fa tany Gaza sy Gata ary Asdoda ihany no mbola nisy sisa. Rehefa tsara, tany Gata, Gaza, Asdoda ihany no mbola nisy sisa. Dia lasany Joshua avokoa ny tany rehetra araka zay rehetra nolazain'i Jehovah tamin'i Mosesy. Ary nomeny Joshua olovan'ny Israely izany araka ny fizaran'ny firenena, dia nitsahatra ny ady ka nandry ny tany. Izy koa amin'ny Deutéronomia 2:21, Deutéronomia 2:2, andininy 1:20, Deutéronomia 2:21. Izatsika ny lesona mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe zay hoe firenena lehibe sy maro isa ary olona lava tahaka ny Anakita ireny, nefa naringany Jehovah tsy ho anoloana izy ka ny Amonita no nonona ny solo azy. Dia jerevy ihany koa amin'ny John 14:30, John 14:30. Dia mbola mampianatra antsika eto ny soratra masina Jean 14:30. Ozy hoe amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ilaza zavatra maro aminareo intsony aho, fa avy ny androny, fa avy ny andrian'izao tontolo zao, nefa tsy manana na inona na inona aty amiko izy. Fa avy izy ny andrian'izao tontolo zao, nefa tsy manana na inona aty amiko izy.
tain'Andriamanitra manokana ny teny zay nivakitsika. Josoara lasanabavy de tegna lehilahy mahery. Josoara de tena lehilahy nampiasain'Andriamanitra. Nanana antsona hoe fanampahendreny, nanana karazana fahaiza-manao spesial zay tsisy nanana. Ary jereo tsara fa ny ran'Andriamanitra izy andeha haka ny tany Kanana. Nefa jereo le Josoa 1:20 nivakitsika teo, fa tsy izy rehetra no novonoiny. Jereo fa mbola nisy tsy naringany Josoa de ny Gaza, ny Gata ary ny Asdod. Nisy zavatra tena tsy nankatoaviny Josoa zany teto. Mitovy tsy misy valaka amin'ny kristiana anankiray zay miova fo, fa mbola misy potipotika fahotana zay afeniny agny ambanimbadika. Io le antsona amin'ny teny frantsay ndray hoe péché chéri. Io le ota afempenitsika, zay tsy tiatsika resahana olona, tsy tiatsika resahana ny vaditsika, tsy tiatsika resahana ny mpiarabelona, fotrany hoe igny konokononony eo foana nefa sady mivavaka. Mbola veriko ndray mandeha. Andro farantsika io hoe so de anenenanao. So de anao le agnisan'le olona amin'izany fotoana zany voatadidy an'ity toriteny ty hoe mba efa nagnanatra atsika ihany pasteur David andray andro. Eto sary lasanabavy de mijoro amin'ny mampanombon'Andriamanitra. Tsy tonga nameloka, tsy tonga iakize nizaniza, fa tonga eto androany itory ny filazantsara anambara aminao, mbola tsy tara randroany ianao anapa-kevitra andray an' Jesosy. Mbola tsy tara randroany ianao hitodika amin'Andriamanitra. Fa ny fahotana zay tsy adinonao androany, ny fahotana zay tsy alanao androany, anahirana anao reo rapitso e. Mba fantanao mo fa reo tanàna anankitelo zay tsy naringany Josoa, de i Gata, Gaza ary Asdod, ireo ane ka lasa niteraka problème mangeza be tamin'ny fiainan'ny zanak'Israely. Toizantsika moa ny tantara rehefa aveo. Satria zao ny antony. Betsaka ny kristianina mitovy amin'ny Josoa. Mivavaka ihany, fa misy zavatra ratsy zay tsy mety alagna mihitsy ao. Io mety fijangajangana, io mety fanaovagna sipa agny ambadimbadika agny, nefa anao fa vadin'olo. Ao ny sasany miaigna amina favetavetana maro isan-karazany. Indrindra amin'ity resaka internet moa de tena zany ny zavatra lamodina vehivavy amizao, lamodina lehilahy isan-karazany. Raha vao mifampiresaka kely amin'ity internet ity de fa ndao anao an'izao, ndao anao an'ity. Satria eto moako matetika tsy mila mifampikody. Fa tonga de message fotsiny de fa samy miala. De varina ny tanora maro, varina ny anabavy maro, varina ny ralahy maro. Adimotsika riavagna fa zanak'Andriamanitra isika. Tsy tokony agnaraka ny fanaony zao tontolo zao. Tokony hitodika amin'ny Jesosy, tokony anamasina ny tenatsika satria ny Baiboly milaza, izay tsy manam-pahamasinana tsy ahita ny tompo. Ny karazana toriteny sahala am'izao matetika tsy de tian'ny olona enona firy, satria manindrotsindrona azy, mandona azy ary manakatsaka anazy tsy hanao ny fahazarandratsiny. Fa za tompoko de mba miangavy anao, manao azafady aminao, manatona ny Jesosy anao, mibebay anao fa mbola tsy tara. Mbola fotoana mety zao itodiantsika rehetra amin'Andriamanitra. Afoizo, adinoy ny fahotana sy ny fahazarandratsy. Jerevitsika tsara fa fantanao tsara angambany fa nisy tanàna anankiray zay nipetrahany Goliata. Raha fantanao Goliata, Dalila sy ny sisa, ireo de le taranaky ny fahavalo zay tsy nivonoiny Josoa. Raha dininao tsara ny Baiboly. Lasa nisy ho azy taty afara taty Goliata, zay niteraka problème mangeza be tamin'ny zanak'Israely. Nisy ho azy taty afara zany antsoina hoe Dalila zany, nandavo any Solomon zay azo lazaina hoe avenir ny zanak'Israely. Nisy tanàna ihany koa anankiray izay antsoina hoe Asdod. Tao zay nisy mpanjaka nangalatra ny fiaran'ny fanekena, lasa resy foana koa ny zanak'Israely. Hitantsika tsara ngamba fa problème avy tamin'ny fahotana daholo zany, vokatry ny tsy fankatoavagna tenin'Andriamanitra. Nanota riavagna Josoa, nanao fadisoana Josoa, ary voalaza fa nandry am-piadanana izy, fa ireo taranak'Israely nandimby azy niara-ny eloka izay nataony. Izy nanota, izy nanao adalana, ary izy nandry am-piadanana. Fa ny taranaka taty afara, zany Goliata zany neka fa tsy tamin'ny andro Josoa tsony, fa kosa vokatry le zavatra tsy nivonony Josoa no nisy azy.
Zany Dalila zany ngeka tsy taty amin'ny andro Joshua tsony fa vokatry le olona tsony vonony de igny no niteraka Dalila. Ka zany Davida mpanjaka zay azo lazaina ao anaty baiboly fa lehilahy mahery nefa resy foana ny antony nisy zavatra tao nataony Joshua. Donc zany riavagna ny défaut ataonao androany io enao tsy tonga saina fa misy impact any amin'ny tananako faramandimby, misy impact any amin'ny génération nao fa denzo atsaharo raha mafy zavatra tsara ihany no afafazo raha anao toetra tsara se hoy fa iregny riavagna de miparitaka mankany amin'ny taranaka faramandimbytsika. Namoaka taranaka goavana Joshua de tsy iza fa i Samson. Nefa jerevo fa raha nandalo tao Gaza Samson, misy tanàna anankiray antsoina hoe Gaza. Rehefa tonga tao Samson de niandry azy tao Dalila. Mingavy anao mba hay andre leso anatin'izany. Tsarofa fa ny fahotana zay tsy saranao androany, animba anao rapitso, animba ny taranakao rapitso, ary tsy devolo raha tsy mandeha magnala baraka olona. Io mety miseho amin'ny endrika amour, io mety miseho amin'ny endrika rapport sexuel androany, fa fafambaraka ny ao ambadika io, fandringanana ny ao ambadika io. Jerevitsika tsara ny enatra nahazo ny zanak'Israely, mba nanangana lehilahy mahery ihany taty afara, tsy iza fa Samson, fa vehivavy kely tsy misy dikany nandringana azy ary nandrava le mission-n'Andriamanitra, tsy iza fa i Dalila. Namoaka mpanjaka ihany koa ny zanak'Israely, de tsy iza fa i Saul, io mpanjaka voalohany tamin'ny zanak'Israely. Ary faly ery fa nisy mpanjaka, namoaka mpanjaka, namoaka olona goavana. Nefa jereo fa tao Gata no nivoaka Goliata. Io le tanàna tsy niravany Joshua daholo io. Goliata le menasy ny zanak'Israely foana, manambanimbany, miintimidean'izy ireo, ary tena nanao karazana opa maro isan-karazana. Vokatry nina daholo zany tsy fankatoavana tenin'Andriamanitra. De ny androany ianao ankatoavana ny tenin'Andriamanitra. De ny mbola velonaina ianao enoy zao afatrao mibeba manatonan'Andriamanitra. Raiso Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainanao. Ndora lasanabavy mba samby anapa-kevitra, ndo mba samby hitodika amin'Andriamanitra, ndo mba samby anapa-kevitra tsika rehetra androany hiala amin'ny fahotana zay mahazo atsika. Ndray andro ihany koa lasanabavy de nagnamboatra fiaran'ny fanekena ny zanak'Israely zay mitondra ny fanatrehan'Andriamanitra. Miaraka amin'ny fiaran'ny fanekena iny foana ny présence de Dieu. Zay zavatra nitoeran'ny présence n'Andriamanitra tamin'ny fotoana io. Io no niantoka ny fandresen'ny zanak'Israely. Ny nampalahelo anefa riavagna de nisy olona tao Asdoda nangalatra ny fiaran'ny fanekena, nangalariny. Jereo fa le tanàna tsy niravany Joshua ihany no nanangana olona niantso faharesena sy fahambaraka tamin'ny zanak'Israely. De raha vakinao tantara, resy foana ny zanak'Israely rehefa tsy teo tsony ny fiaran'ny fanekena. Iza nefa io Asdoda io, tsy iza fa le taranaka tsy naringany Joshua. Tongava saina re olona ianao zay mbola tsy tapa-kevitra ampitsahatra ny fahotanao, fa maro ny zavatra simban'io amin'ny fiainanao, be da be ny zavatra poten'io, be da be ny zavatra ho ravan'io amin'ny fiainanao, na ara-panahy na ara-nofo. Tongava saina, ho avy-tsy ho ela Jesosy riavana, ary manenina zay rehetra tsy miova diny zao. Satria misy tenin'Andriamanitra amin'ny baiboly milaza hoe fa fahafatesana ozy ny tambiny ota, fa fiainana mandrakizay kosa fanomezana avy amin'ny Jesosy Kristy. Sady fantatro fa enao io de olona zanak'Andriamanitra. Tsy zanaky ny fahaverezana zany ianao, fa zanak'Andriamanitra ianao. Andriamanitra ny namboatra anao. Tsy namboarin'Andriamanitra ho very any amin'ny elo ianao tompoko. Tsy namboarin'Andriamanitra ianao mba ho ampijalily Satana eto amin'ity fiainana ity, fa noarin'Andriamanitra ianao hitovy aminy. Zany Andriamanitra zany de masina, ianao koa aoka ho masina, aoka ho mendrika eo anatrehany. Mila fantatrao fa ny fotoana ialana eto ambon'ity tany ity neka tampoke, tsy fantatre. Olona hitanao matanjaka tsara zao ny maraina fa ny ariva regnina hoe maty ndray ny ranony, ny paony fahafatesana iranony. Tadio tsara ny tenin'Andriamanitra mampianatra hoe fa tahaky ny anendrenan'ny olona ho faty indray mandeha, fa rehefa afaka izany de ho isy fitsarana. Ho tsarain'Andriamanitra isika ny amin'izay rehetra nataotsika. Fantatsika nefa fa izay tsy manam-pahamasinana ozy tsy andova ny lanitra. Misy toerana anankiroa miandry ianao raha mialeto ianao.
de ny lanitra sy ny elo. Ireo toerana anankiroa reo de samy mandrakizay ny fotoana hipetrahan'ny olona any aminy. Raha any an-danitra ianao de mandrakizay ianao sambatra mandrakizay. Izany fahasambarana mandrakizay zany nefa de miankina amin'ny fibebahana zay ataonao am'izao ora sy minitra iresantsika izao. Ny elo ihany koa de fampijaliana mandrakizay, fangirifirina mandrakizay. Karaha sanatria ny vava tsy ampitsahatra ny fahotanao io ianao, misy toerana miandry ny mpanota. Andeha ataoko hoe tsy destiné ho anao le izy. Fa raha sanatria ny vava angolongoleny devoly amin'ny fahotana foana ianao de tsy maintsy zany tompoko ny hafarana. Tsy tiany Jesosy ianao very de ny raha neto androany dradradradra hoe mibebarana bavy ah. Mibebara la, miova ianao ray aman-dreny ah, aza taraiky itsony amin'ny fahotana. Tsy mba efa hitanao ve ny ereranao, tsy mba efa hitanao ve ny voka-dratsy azonao tamin'ny fahotana io. Mitodia amin'Andriamanitra, miverena amin'ny Jesosy. Tapao ny hevitra. Satria revana mila manapa-kevitra itsika mba hiova, manekenao. Tsy émotion no ilaina. Tsy émotion ihany koa no idirana ny lanitra. Tsy ny fitahina eny am-pelatananao, fa ny fanapahan-kevitra ao hibebaka hiala amin'ny fahotana. Zany ravana no idiratsika ny lanitra. Ny tena fiainan'ny olona anankiray de le any amin'ny miafina. Matetika ny tena fiainanao tsy io hita io fa le any amin'ny miafina. Any le tena fiainatsika. Any amin'le tsy misy mahita. Igny mitsy mba tiany Jesosy idirana manomboka zao. Na de tsy misy mahita renao fa miaraka aminy. Any zany no azo maritana ny mahanao anao. Ka olona sahala aminao mbola azo atao tsara ny manova azy. Na de ataoko hoe ianao lefa ratsy izy ianao. Zaho izy ianao nge paster efa zao efa ity. Tsy misy fahotana tsy azo avela zany amin'Andriamanitra ankoatra zay tsy bebanao ihany. Tainy tompo manokana ianao. Tainy Jesosy anetsika rehetra. Ka tongava saina so mbola misy ota mamatotra anao anoany. Ho antsika kristianina, ho antsika zanak'Andriamanitra so de mbola variny ianao ndre tady angalangalatra, tady anao zavatra hafa, tady anoratsoratra zavatra hafa any aman'olona am'ireo karazana SMS maro isan-karazana, atsaharo fa na any amin'ny fisainana fotsiny ara tompoko nanaovantsika faharatsiana anankiray de ota zay ny dikany. Ka tongava saina. Tongava saina so mbola misy ota ho zateo any ambadimbadika any. Izy regny de manakana an'le tena fiainana zay efa noman'ny Jesosy ho anao. Misy fiainana tsara lavitra zay efa noman'ny tompo anao io. Fa nendray izy io sakana regny ota ireny. Ka miangavy anao ndray za androany, ndo zasenao an'olo tena ho an'i Jesosy. Ndo zasenao andray an'i Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainatsika. Raha sitrako de apetrao amin'ny fonao ny tananao fa hiaraka merina ny vavaka ty tsika. Zany hoe zay lazaiko eto androany avereno ampinona de matoky anao fa ho hitanao fa hitrantsetro amin'ny fiainanao Andriamanitra. Ray masina tsara indrindra. Amin'ny anaran'i Jesosy manolo tena ho anao ah. Manatona anao ah tompo. Mifona aminao ah. Ny amin'ny faharatsiana zay vitako. Diovy amin'ny ranao ah Jesosy io. Fa foany amin'ny boky ny fahafatesana ny anarako. Tapa-kevitra Andriamanitra ny ampitsahatra ny ditrako, ampitsahatra ny fahotako, ampitsahatra ny fahazaran-dratsiko. Vonona nompo anao a Jesosy, mandrosoa ato anatiko. Meoery aho fanamasina, afahako mankatozy lazain'Andriamanitra amiko. Vonona tompo, isaraka amin'ny endrika lota rehetra amin'ny fiainako, isaraka amin'ny endrika Ismael rehetra amin'ny fiainako, isaraka amin'izay mety ho endrika Agara rehetra. Vonona Jesosy eo, ny ampitsahatra andreo ota ireo, ity aho, raisy ho anao, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Zay ravagna ny vavaka fanoloran-tegna. Ka raha sitraka ao indrindra, ny tenako de vonona ny andray anao, andro zay milina, anao délivrance, isaky ny talata maraina amin'ny 7 ora, tongava fa vonona ny vavaka ao anao zahay. Ary manentana tsika rehetra ihany koa mba hiaraka ifampitondram-bavaka. Za manokana de mba mila vavaka avy aminao. Za manokana mila fanohanana amin'ny fomba rehetra avy any amintsika rehetra rehetra any. Raha ianao intercesseur na tsy fantako na olo-tsotro mba hoeto ambavaka ty fandaratsika tia, mba maro ny olona votaona, maro ny olona resy lahatra. Numéro téléphone nafahantsika mifandray moa de 034 43 858 15. Averiko ndray mandeha soratya 034 43 858 15. Numéro ny pasteur mivantana mitsy io
azonao ifaneraserana tsara 034 43 858 15 mirary soa atsika menakavy engane sambo ela velona isika ho lavitry ny aretina ho lavitry ny loza ho lavitry ny sampona ary ho tahin'Andriamanitra mandrakizay manaraka atsika ny fahasoavany